Ao anatin'izay fanatanterahana ny fampiovanam-pirenena karakarain'ny FFKM izay hatrany dia mifanandrify amin'izay indrindra ny firaika amby roapolo ny volana lasa teo namoaka fanambarana miantefa indrindra ho an'ny FFKM ny fiombonan'ny eveka eto Madagasikara na ny confrère episcopal de Madagasikara CEM manaovataratsika azy. Anisan'ny notakian'reo tamin'ny FFKM moa ny makasika indrindra ny tanjona sy ny zavatra tiana hotratrarina ao anatin'ny fanatanterahan'ny FFKM ny fampiovana na pirenena tahaka izao tokony zava ho an'ny vahoaka malagasy ihany koa hoy ny fiombonam-ben'ny eveka ny tanjon'ny FFKM ao anatin'ny fanatanterahana ity fampiovana pirenena ity. Eo anatrehan'izay ary dia toy izao ny fanazavana hoentin'ny paster Rakoto Andor Modeste tamin'ity andro androany ity. Efa koa izahay mandinika an'io efa eo mpanoratana ny vady ho amin'ny fiombonan'ny eveka ka zavatra izay milamina sy mazava hoe fa mahasa amin'ny fiangonana dia mila tatitra mazava koa misy am-piangonana dia izay sotra ny fandraisana iny fa tsisy resaka na hoinona na hoinona izay manohitra ny fizorana ho amin'ny tidinika fampianarana efa manoratra azy zahay zao